maintsy ihany na ohatran'izay vice versa e fa raha mbola azo atao aloha eo foana ianao anaroroatra n'ireo fahasoavana izay atolotra Andriamanitra ho amin'ny fiangonana ireo amen ao tsara rasamiery na fanjaka na fahendrena na fahalala fa samiza vatsarombidindrindra ianao Jesosy lay any tokana ambony zao rehetra iniza retsiza na tsarana na fiandrianana amboniny arenety antany tsy ailazaina ifalebiazana boana maty izy hoa nitsangana mampanesia Jesosy ianao no fiainako tsy misy ny azo arina amina numbuana hallelujah matiziwa nitsangana papanesia Jesosy ianao no fiainako tsy misy ny azo arina amina raha samy hery aventsika izany falorantena antsika eo anake fanekempinotsika fa izy lay tompoandriamantsika izy lay loharano mpanavahana mpananganana wow misaotranao Jesosy amaminay loatra iza vatsarombidindrindra ianao Jesosy lay any tokana amboniny zao rehetra izao amboniny izao rehetra izao na tsarana na fiandrianana amboniny arenety antany tsy ailazaina ny falebiazana boana atiziwa nitsangana papanesia Jesosy ianao no fiainako tsy misy ny azo arina amina nomboany ianao Jesosy maty izy hoa nitsangana papanesia Jesosy ianao
no fiainako tsy misy azoanina amina Jesosy io ianao no fiainako tsy misy ny azoarina amina metsika voninahitra tsisy alleluia tsisy azoarina aminao tompo halleluia halleluia avetsika raha io tsara mpanao tsara ianao manana afatra ho ahy ianao tondra fantsiana fampahirezana fampiakarana finoana tompo mandray fotsiny aho tsy toy ny dirako ny voahako ampoany fievitrao sotra fanahy masina amin'ny anaran'i Jesosy Kristy amen halleluia amen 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 tsara ny tompo a mamangy ny fiangonana ny tompo a mamangy ianao manokana ny tompo a mampitoetra sy mampiona aminao ny sitrapony Andriamanitra fa inona ny sitrapon'Andriamanitra ho aso anao hoy ny tenin'Andriamanitra amin'ny teny amin'ny Jeremia 7:20 hoe ary manana ny hevitro everako anareo a dia hevitra tsy hitondra lozy izany fa hitondra fiadanana ty volana ty dia volana fataterahana zavatra inonao tsy fantatra hoe inona ny inonao fa androany anatanteraka an'izany eo amin'ny fiainanao ny tompo ampiona aminao amin'ny zavatra inonao Andriamanitra zavatra resako anao ry havana dia ty matoky le Andriamanitra ao io matoky izy hoy ny teny any Isaia 5:1 manambara izany fatokiny izany ny teniko dia tsy verina ny amiko raha tsy matotosa izay nanirahako azy androany Andriamanitra andefa teny eo amin'ny fiainanao anorona ny finoanao anova ny tantaram-piainanao ary ampiona aminao amin'ilay toromarika Andriamanitra entin'Andriamanitra manavaka manangana anao izany any Isaia 5:2 izy hoe ny eloko areo ny hevitra mampisaraka anareo amin'Andriamanitra ka tsy nahitanareo ny tavako zava-dehibe izany miona amin'ny tavan'Andriamanitra zany le atao hoe tonga teo amin'ny fanatrehany rehefa tonga eo amin'ny fanatrehany ny olo iray a tsy mbadika ny tantarany miova amin'ny fiainany rehefa tonga teo amin'ny fanatrehany Jesosy lay boka raha tamin'ny fomban'ny Jiosy ny boka dia mitoka-monina tsy miaraka amin'ny salama fa na ny fomban'ny gasy ary dia natoka-monina any manakavaly ny boka n'Antananarivo fa tsy miara-mipetraka amin'ny havany ao an-trano na dia hoe havany azy ny antony satria fitsaboana spesiala ihany fa niny Jesosy tsy izay rehefa niona tamin'i Jesosy lay boka dia niteny tamin'ny raha sitraka ao ainao manadio aho dia ho Jesosy tamin'ny sitrako midiova miaraka tavavana dio lay boka dia ny baiboly niteny fa nisy boka fololako zay namany nandre ny zavatra nitranga tamin'io namany io satria nijoro vavombelona tamin'ireo naman'ireo lay boka nadio misy olona veto androany ay ianao ty rehefa mahazo fagagana amin'ny tompo dia tian'Andriamanitra hanambara ny fitiavan'Andriamanitra amin'ireo namanao mitovoka aminao misy olona veto androany nizaniza mitovoka ao anatinao ohatra tsy fantatra androany ianao zao nila asa ianao dia nitady asa votsitra ny teny tao anaty fitaom-pivoriana nahazo asa ianao be da be ny namanao tsy hanasa lazao azy le toerana afahany mandray tsodrano mba ndraisany ihany koa izany misy olona veto androany izay nataony tompo tamihafa ainy ataony aminao dia ainy ataony amin'ny hafa koa fa reny hafa reny mila olona mijoro baiboly ny teny fa le boka raiky alahy nyresaka tamin'ireo fololahy namany niona tamin'i Jesosy avy any Nazareta tonga teo mifanatrehany aho dia fampiresaka taminy aho raha sitraka ao ainao manadio aho dia hoy sitrako midiova madio aho kehitriny wow
ankehitriny aho zao fa manana an'le tambe atsy efa manomboka mamboly aho, efa manomboka miopy aho zao, dia efa manomboka mivarotra ny vokatra efa azo. Hoy izy le sasany, zay tia fiantsana ny tediavinay, mbola manao n'le akanjo fampangataka zay sady boka. Tamin'izany fotoana izany satria ny boka manana akanjo spesial manamarika efa boka, dia manana droit koa izy ireny angataka fiantrana. Gamba ary ny fitondram-panjakana tamin'izany naninona? Mety nanome fiantrana azy ireo manokana, fanampiana azy ireo. Fa le boka ray ity, boka sitrana ozy izy ny fomba fiteny zay. Boka fanadio, dia ozy ny tenin'Andriamanitra hoe, dia lasa nanany fiainany vaovao izy. Ireo fololahy ireo koa, rehefa nahita azy izy hoe mba tena ohatra mety aminay raha ohatra lako zay aiza ny tanan'io Jesosy io. Dia niteny izy lasa ariananareo ohatran'izay ny rehako zao ry zalahy zay mitady mahita ndana tidiava izy dia ho hitanareo. Lasa tokoa nitady iry zalahy. Fa ny Baiboly niteny hitany alavitra be Jesosy, satria toraham-bato raha ohatra ka olona maloto ianao manatona. Tsy afaka nanatona Jesosy mivantana iry zalahy, fa tery lavitra izy nikikika ory Jesosy fantatray ny nataonao tamin'le namanay, dia ahoana momba anay fololahy reto, mba mety manana anjara ve? Dia ho Jesosy, mahazo koa nareo ka, mahazo koa, vaovao mafalo anareo, nizaniza mitady zavatra eto, mahazo koa ianao izy ny tompo. Nenao mety tsy fanasitranana ny lainao, fa mety fitahina, filaminana ara-tokantrano, fipoampasoavana tsy mahazatra, ao miendrika asa mandrarà, eo fifandraisana raso amin'ny anaran'i Jesosy. Androany Andriamanitra manao zavatra, mila azonao ny zavatra lazainy tenin'Andriamanitra, mila azonao ny toromarika Andriamanitra ao anao. Fa androany Andriamanitra ametraka fototra ao amin'ny fiainanao, fa ny fiainanao tsy maintsy aneo ny voninahana eo, fiainanao io tsy maintsy aneo ny falebiazana io. Halleloja. Oh shabarakitaraya, aneo voninahana ny fiainanao. Za risy lahatra amin'izany io tenin'Andriamanitra io ekeko 100 isan-jato io, tsy farenao fa lohany. Nisy mpanala fanadinana ray nanatona, nanala baka français izy zany, dia nanatona dia mivavaka lohan'ireo afa-tsy farany misaorany tompo fa afaka ndry zay fotsiny, dia nisaraka. Rehefa tonga amin'izay ny résultat, mivoaka amin'izay le izy, dia mamany zany niaraka taminy, dia ozy mamany aloha ndrasako eto ianao, dia nisy namany lasa tany, dia nijery le namany zany, ohatrany tsy hitany tao le anarana, ohatrany tsy hitako ny anarana ozy le namany. Dia aveo le zanany tonga koa, dia ozy izy le zanany, ory mama andao tsika jery résultat fa mivoaka ny résultat. Dia ozy le mama, le namanao efa niteny fa ohatrany tsy eo ny anaranao ao ny anarako izy crévéran efa niteniko, andeha tsika ho any. Tonga tany izy dia avy ety ambany le mama ny nanisa ka fa niaraka amin'izany moa izy zany. Dia efa fatany zany sy zay lazainy zany hoe tsy afaka, vita ihany le passable farana, niditra ny essai bien farana. Dia ozy ny tsy afaka indri kifa mihery taona mamerina fa indrindra ive zaho ny afaka izy révéranko natombo ny tery ambo, satria zay nyteny hoe tsy ho farany ianao fahalohany, inona fa tsy voateny ambo fa tonga dia ninarany teo. Misy olona ve eto androany, misy olona ve eto androany za zany matahotra mihitsy amin'ny teny momba anao io. Tsy fantatro zay mpanany hafa any ero fa za matahotra. Za zany tsy te hiteny tsony nisy nanala CPE tamin'ny herinandro ambony iny, dia alonana tamin'ny tapabolana, dia alonana nalany CPE dia nanatona le ankizy. Nalefa mamany teo rehefa nirava, androany maraina, talata angamba ny examen CPE raha tsy diso, talata izy tonga maraina be. Amirina sasany, alony andehanany anao an'le izy. Dia ty zany teo manodidina teo any nanao, tsy haiko, tao amin'ny Rabierville angamba izy nanao l'examen zany. Dia tonga izy roa naka-tsodrano, tonga dia mitondra fanatitra. Tao anaty enveloppe 10 000 ariary. Mipetraka ny anina, tsy nijery le fanatitra foana izy afa lasa vao nijerevako rehefa nirava. Fa ozy za hoe zay zany, afaka indrio dia manoka misaorany tompo. Sokatra ny saindria fitadidiana fa iza manao, lasa. Dia lasa izy. Niaraka tamin'ny mamany izy dia lasa, mamany mpampianatra mantsy. Mamany koa manana mpianatra be da be, nanala examen dia nahazo tsodrano koa mamany, tononona noho ny aminao dia afaka daholo ny olona sahanao. Ndikan'izany zany fahitatsitraka fahitapity zany, lasa milasa izy mianaka. Dia lasa nanao examen, vita ny examen dia
telo andro tyarina zany zomanga aby izy niona tamin'ny raprosy dia za zany sendra miena eo dia sa sabotsy dia misaka amin'ny raprosy izy dia raprosy zany manontany moa zany ohatran'le fitsafan'ireny olo-dehibe reny nanahoana ny examenty lasa miovatra amin'ny feo mihitsy azonareo tena lehilahy ty dia miovatra amin'ny feo anany zany mba hoen'olona ankizy ay moa le ankizy na manao feon-dary ianao reny any dia ozy izy tamin'izany prosy za zany eo akaikiny ary ambadika ary mielanelana eo zany fa za eo aorinany raprosy azy zany dia ozy izy le zaza tsy mime mihitsy sady izy jerijerika zay dia izy hoe mbola tsy mivalika mbola miandry azy eo zay mihitsy lazany dia ozy zavy eo efa afaka ho andry tsy zay nga le niteneniko e efa afaka izy oa dia tonga dia ohatran'ny nisy fanginana be mihitsy teo moa dia mimeme mamany raprosy koa ary modiniodina ohatrany tsy haiko ohatrany tady zavatra tany ambadika tany dia tonga amin'izay ny talata manaraka zany alarobia manaraka tonga namonjy février dia ozy le mama nijoro vavamera afaka le zanaka ozy dia afaka koa ley mpianany rehetra afaka CPE daholo zato isan-jato voninahitra ao anandre misy olona veto misy zavatra takatra ao ve misy zavatra pepita avy eo aminao zao non tiako misy zavatra epita aminao zay ny raty niresahako le baka teo hoe bac français mihitsy avy eo miresaka indray CPE satria sy BBC mitirana mitira sy diso misy zavatra hiteny eto zany misy teny latsaka nafahan'le kizy azy tamizy nanao examen fa tamizy niresaka tamiko nasitanana n'le boka fola tsy tamizy tonga tany amin'ilay mpisorona fa tamizy teo anatrehany Jesosy le niteny hoe mandiana fefasitana misy olona veto oragabasika tay anao zavatra Andriamanitra mila azonao zany zavatra mitranga zany eto zany atmosfera mpagagana zany atmosfera mpanavahana anao zany zay nataony tompo tamihafa hainy ataony aminao tadidio fa hitoerana misy anao rano mbola tsy io le izy mbola tsy io mbola misy hafa mihitsy zavatra nresantsika misy aminareo amin'ny farany ty zavatra ty asokatra orinasa ianao sasany aminao izy fikarakarama tsy mahazatra mihoatra ny heverina sasany aminanao iainao anaty zany fiarovan'Andriamanitra fahasalamana tsy manam-pataperana ny eo tsy lany eo tonga ihany igagany olona ianareo satria sy tahaka ny hafa ianao ka amen Andriamanitra manatanteraka Andriamanitra manefa Andriamanitra mampiona amintsika misitrapony naretsika mietritra bon sy zany ny fihevitr'Andriamanitra ho anao manana ny hevitra overako nareo tsy tondra loza izy fa danana mba fantatrao inona mahatonga anao eto satria fantatrao ny feo an'ny tompo ny ondriko malala amin'ny feo koa izy ny olona tsy nalala amin'ny feo an'ny tompo zao lasa nakary amin'ny rano masay lasa nakary amin'ny ranony iza le ary ambadika ery sasany le ary amin'ny rano andrano tapahana mitaditady rano banina mba kahanarivorivotra satria weekend ny ragabasaka fa ianao makeo amin'ny ranonaina ianao io natre amin'ny tompo ianao androany ikorino anatinao zany ranonaina zany anatanteraka fievitra any amin'ny alenao rehetra any atotosan'Andriamanitra zay nambarany fa ny zanany sasany tanana dia tena manao ianao nke zany lasainy zany eto zao tsika mietretra ianona angamizany anao ianao ia halleloia sibarakitaray atoia manatanteraka Andriamanitra manefa Andriamanitra dia ndray fiainantsika misy fasarotana indraindray dia indray ary misy ohatran'ny farisena zany fa tsy resenao kory ny échec tsy farisena fa tsy fahombiazana fa ny tsy fahombiazanao lesony karanao midingana hafandray misy tsara lavitra efa nomanina Andriamanitra anao dia volo matady anamerika ianao ndray aloha dia vita non ao amin'Andriamanitra tsisy zavatra ratsy avelan'Andriamanitra andalo fa Andriamanitra afaka manova ny ratsy tonga fahatsarana ho anao tonga fanavahana anao tonga fananganana anao tonga fahatsarana miendriny rehetra araka lazaiko anao mbola tsy takatry ny sainao any ho avy eo za manokana amin'ny saintsainy za mieritreritra za tompo tsy ny tianay fa ny tianao tokoa tsy ny lalanay fa ny lalanao tokoa tsy ny fievitray fa ny fievitrao tokoa halleloia ny fievitr'Andriamanitra zay no anao fievitr'Andriamanitra miteny fa zay tahiny Jehova tahiny mandrakizay maninona zay tahiny Jehova tahiny mandrakizay rehefa ao anatin'ny toerana anankiray ianao
karahan'izay fahasoavan'Andriamanitra zay ny lehilahin'Andriamanitra. Dia tadidio fa ny teny latsaka rehetra dia miteraka fahasoavana ao anao. Teny latsaka rehetra le manamboninahitra Romanina natakatra an'izay ka rehefa nanatona Jesosy izy tsy maintsy kidiranao ny trango satria Romanina izy. Fa hoy izy tenena teny tokony anao dia mifa ho azoko ny vahaolako na ho sitrana mararoko any an-trano. Tanao ny andrandra-teny izy fantany fa resaka teny ny fiarahana amin'ny tompoka resaka teny tenenanao teny ny fiarahana aminy. Zay no mahatonga an'Andriamanitra ny teny zay manatsofonao ka hiandre ary zay manatsainao ka ahitadidy. Ahitadidy tenela manao enao nge zany hoe rehetrika atao dororo be zany reraka gatsy nahita tory alina. Foaza nareo zay matory manao zavatra amin'ny tompo manatanteraka izy anainganao anatina vanim-potoana vaovao izy kinasanao sy neverinao vita. Misy tantara ndray atombok'Andriamanitra, misy tantara tian'Andriamanitra ampiaonina aminao fa tian'Andriamanitra takatra ianao ary tian'Andriamanitra olona mpandrombaka ianao. Olona mpandrombaka ianao vitanao zany tanterahanto raiso amin'ny anaran'i Jesosy. Ozy ny sasany ihany mbola tsy mipotraka ovay ny ady raha mbola tsy mipotra anao manomboka mitsikitsiki lavalandava indray manomboka miravoravo fa mety zay ny tsy ampy tao aminao na tonga n'izy io tsy mety mipotra. Enao ohatra ny andro aloha hipotra aloha le olona nolazaiko nanala fanadinana tamizy teny tamiko no afaka fa tsy tamizy nanao examen koa. Nisy anankiray tantaraiko sa sy tantaraiko anala BBC izany tamin'izany dia niresaka tamiko izy 3 andro lasa zay natonga afaka tato amin'ny CPV izy ngatsoloza fa nisy séminaire ohatran'izao izy dia nitonga namariny aso niaraka tamin'ny ray aman-dreny dia rehefa mieny eo izy dia mivavaka ho ampanala fanadinana ianao dia izaho moyeniko tany ampianarana izy teo tanàna zay tsisy malalana ao fa malala daholo sisy dia moyenne dia efa nietsetiny zany tsy afaka dia be da be mahazo 15 12 13 11 dia reny ny afaka fa tia afaka tiako aloha na nirnify ary ny akoziny sasa tia ve hoanina fa nahazo tsodrano izy dia teo anazo le nanonona tsodrano anao izy dia tonga tety aloana dia aveo anao niteny hoe araboly namanao dia teneny hoe félicitation afaka soa dia nitomany aho tsy fantatro zay nahazo ateo tomany dia mipetraka tonga amin'izay ny latsinainy lasa nandehananao examen dia tsy fantatro zay natao tany izy fa rehefa nijery ny valiny izy zany tao fa le olona rehetra tokony ho afaka tsisy tao misy olona vetano telo andro lasa izy nresaka anazy zay tamin'ny laribia mba fantatrao rehefa miaraka amin'ny andreo za zany matahotra ao amin'ny teny za zany aloako tsy miteny fa rehefa forcenareo hiteny dia manatona dia fantatrao ny atao fa rehefa miteny za manao fanampy aminao tsy olombelona miteny aminao fa izy tena mihitsy. Andriamanitra ny tiany hitanao navaravarana efa mikatony rehefa tia sokafany misokatra io ndraneitsika mantsy metrehitra aizaka zany lazaiko anao 6 de moyenne ny 15 de moyenne reny tsy afaka ny 12 13 ny 11 fa le olona 6 teny grave zany nanao fa hiditra mpianatra mantsy zao apiditra mpianany zanako ary amin'ny grande école sy anina renao dia ozy anao tafiditra avy eo manao fanamby aminao fa raha zay ny tena oamponao oampon'Andriamanitra koa zany ny zavatra tsara aminao mety aminao zany koa ny tsara sitak'Andriamanitra eo anao. Andriamanitra ngefa mahita anareo sy ny ankonanareo sisy ozy ny sasany ty pastery ty koa mampirevirevy zany zany ange izay mihitsy ny tanjon'Andriamanitra entiny eo fanatrena ianao anana fahitana ianao ny tenin'Andriamanitra mamorona fahitana ao anatinao mahatonga anao mba lasa mpandresy enao ve le hoe ray aman-dreny zanaka le ray aman-dreny avery ambaniny mananganao hoe ty zanako ty mba tsy ampakivy azy dia aloha ty ambany aloha ny asisy dia rehefa tsy afaka dia mampahery fotsiny ozy le zanaka ary ambony ozy reverako tsy fara amin'ny fahalohany kay efa ao ambony le anarana rakabasitara tia tsy olombelona ny resahany eto
fa Andriamanitra manatrika, Andriamanitra manatateraka. Rehefa nanatrika an'Andriamanitra ilay boka folo lahy, dia jereo tamin'ilay ray ozy izy Jesosy taminy sitrana midiova tonga dia nadio teny eo. Fa izy folo lahy indray efa sitranareo zao fandana mankany amin'ny mpisorona miateste azo le taratasy eo anatreny mpisorona hoe efa miaraka amin'ny olona salama amin'izay nareo fa madio. Baiboly miteny fa teo mpakatoavana iry zalahy, teny mpandiany dia nisana tsikelikely ny abokagno. Rehefa tonga teo anatreny tempoly dia miantso ny zalahy zany tsy sa tonga dia niditra fa natsoina aloha le mpisorona. Ngampisorona eo, ngampisorona ô, ody ô, ngampisorona ô, mivoaka mpisorona. Fa iny ty diavinao dia memery zalahy, tsy dia mifampijery zalahy. Le oron'le ray zany satria fa takona be tao anaty tonga dia lasa mivoaka teto amin'le lamba, misy lamba eto, tsisy orona dia lasa nisy. Le teto mivava zavatra kely moatra an'izay teo zany mba mivoahana any, lasa nisy molotra mivoaka gros le izy io miaraka amin'ny tompo zany ohatra ny tena misy matsikaiky zany fa dia zany hoe raha ianao zao ny tsy ho faly araka aminy dia fa ianao misy ny tena gravy, tena hoe tena gravy ianao ty hoe misy aminareo kena majery dia tsy haiko misy gamba rehefa mijery fitara dia fa mboarina mihitsy ka amin'ile hoe mamana-pahifanany tena masy. Alleluia, na ny tanana ary rehefa mitsangana tanana akademika be mihitsy. Nareo mafinaritra alala zany tsy antoko mihitsy zay lazaiko ny zareo taria misekina. Za zao vao miala ty izakazaka ho any ananareo mbola te handray aho, mbola te hitohy ime aho, mbola te hitohy hifaly satria miaraka amin'ny tompo faly mandrakariva. Alala ahoana moa tsy faliko ny ray andro anaty any tompo takany. Ny olona mitady nyity toerana ty ohatrany ahoana, ohatrany ahoana any ambadika any, satria ny olona miala amin'ny toerana tahaka izao tsy toy ny dira ny voahany fa niala teto izy nininona zavatra nanaveza maivana izy afaka manidina. Tamin'ny herinandrontsika ndresaka tao amin'ny Isaia 5:20 izy madama anazy teo amin'ny 9:20. Fa ny zaza ozy hatratra ny taona tokony iainany ary ny antitra mipody 100 taona fa ny heri ny tony any tanora. Wow, ny marina antitra amin'ny tompo ianao tony tanora mandrakariva ny herinao. Fa reo antitra ozy ka ratsy fanahy kosa hotody 100 taona ihany fa voaosina. Zany hoe iaina fiainana tena wow, mijaly resy le mitady fahafatesana mihitsy rehefa maninona raha tsy lasa fa ny hafa foana ny lasa. Fa ianao amin'ny tompo rehefa ho avy fotoana ho lasa ianao lasa fotsiny. Lehilahy n'Andriamanitra iray mahafinaritra nariny atao hoe Docteur Kenetekiny ray koampanazana dia teo fa 5-20 taona izy dia miara-misakafo amin'ny zanany eo sy ny zavikeliny eo izy sy ny vadiny dia eo dia mifankosokoso dia tampotampoka eo dia namotsitra tampoka dada dia gaga nikizy very misankisanky ary miheso ny papa zany tsy miheso ny papa kay efa matory izy lasa izy ohatran'izay lasa nody izy vita ny asany. À l'âge de 17 ans zany olo zany tratran'ny cancer généralisé, tratran'ny leucémie zany zay nanomboan'ilay izy dia avy eo s'est développé tamin'ny andro vanim-potoana mbola tsy développé ohatran'izao ny fitsaboana. Fa rehefa nahazo tsodrano izy tao anatin'ny fotoam-pivoriana ohatran'izao dia nomen'Andriamanitra indray izy 17 ans manapaka 85 ans, tsy haiko zany na firy taona zany, velona izy. Nefa ny dokotera tamin'izany efa nikondane azy hoe ataovy daholo izay tiany atao fa tsy maintsy lasa io. Efa omena andro zany teo anatin'ny 3 mois raha kely indrindra fa lasa izy dia efa samy miomakomana. 85 ans plus tard mbola teo izy. Wow, maninona moa miresaka anao an'izany, miresaka anao an'ilay fahaiza-manao ty Andriamanitra resantsika ty fa izy mbola tsy miova izy. Ny zavatra nampanantenainy sy ny zavatra nambarany mbola totsainy sy amariny, mbola te hampiona ny tsiraray amin'ilay toromarika an'izy. Mahita ny fiangonana mpandraisa izy dia rehefa miresaka fiangonana izy enao io enao nge le fiangonana
dia mahitanao mandresy izy, mahitanao miavaka izy, mahitanao avitany projenao, nambakin'asanao rehetra izy. Raisy zany amin'ny anaran'i Jesosy. Alleloia. Manana zavatra ngeza be ry havana, aza mionona fotsiny eo ao. Andriamanitra mbola tsy afa-po amin'ny zavatra efa nampioniny taminao, mbola tia mpandroso anao lalindalina izy. Halleloia. Ao amin'ny Luka 5 ao, alina tontolo nanjono ange i Petera, fa tsy nahazo trondro. Nefa asany io professionnel tamin'io izy. Niala, tsy haiko hoe eny, tsy nitantarain'ny Baiboly fa mety nahazo izy fa kely. Azonao le kely eny. Fa ho an'ny mpanjono professionnel mantsy regny kely eny, raha isindratra zao dia averiny anaty rano eny. Dia ohatrany tsy nahazo. Zara zany raha nisy zara. Dia manasa araty teo izy nandalo Jesosy. Dia iny ty ataonao ry Petera, dia tsy nahazo trondro alina tontolo fa manadio an'ity indray anjonoana rariva. Dia hoy Jesosy hoe azafady, ary raha mba indramo kely aloha ny sambo kelinao, anaovako ny asa fampona, mba arorotina kely. Dia apatsorana be Petera ny teny hoe eny ekeny zany noho ny aminao. Eo ary mandrosoa ianao. Dia nampiakana tambony sambo kely Jesosy, dia naroso. Mandrosoa amin'ny lalindalina ho Jesosy, dia naroso niataka ny morony ilay sambo kely. Na tonga Jesosy tsy nakeo amorony mantsy. Rehefa eo Jesosy tonga tangoroana ny olona be da be, dia lasa sahirana be mihaino ilay any ambadika. Dia izay ny netahan kely, satria ny olona tsisy teo hoe janonao anaty rano hoe eny toritenika, tsy maintsy ery amorony ihany. Dia teny, dia nitoroteny Jesosy teo. Rehefa vita ilay izy efa avy mivavaka nitsodran'ny olona Jesosy, dia nitodika tany Petera izy. Ry Petera izy, ry Simona, mandrosoa amin'ny lalindalina indray ianao zao, fa azo trondro be da be ianao androany. Dia io Petera namaly, alina tontolo afa teo, asako io. Dia izy noho ny amin'ny teninao nefa ataoko ihany. Ity ny zavatra risahako anao. Eto ianao androany. Milatsaka aminao ny teny, tena ohatrany mampimenao ilay izy. Tena mandreraka anao koa raha ohatrany manana ihany zany. Fa noho ny amin'ny teniny ataonao ihany ilay izy. Ataonao ihany noho ny amin'ny teniny. Dia inona ny zavatra nitranga ho ianao? Vao nisaka ilay sambo kely, dia hoy amin'izay ny tompo, arotsay amin'izay, narotsaka ilay arato. Fa vao nirotsaka, tsy fantatra hoe aveza ilay trondro. Fa saika tonga dia nanao an'izao ilay sambo kely, tonga sy Petera zany aty ambany manao an'izao, lasa nanao an'izao. Tonga sy rehetra tao nanao an'izao daholo, nitongirana anakany anana, ny tiako resahana. Zany hoe nanohatra an'ilay anina hiakatra, dia lasa nanao an'izao, dia manao an'izao. Feno hipoka ilay sambo kely ozy ny tenin'Andriamanitra. Alleloia. Luka 5 vakio rehefa avy eo, manomboka eo amin'ny andininy voalohany zany resantsika zany. Tsara ny tompo. Naninona no natanterana zany? Satria nanatrika teo ny tompo, teo Jesosy, teo le teny no latsaka hoe androany azo trondro be da be ianao ry Petera. Taky ny androany koa milatsaka ao aminao ny tenin'Andriamanitra, satria manatrika ny tompo. Fa androany iova amin'ny fiainanao, io adinao io, Andriamanitra nefa miado aminao, tsy mampitsanga melatra anao izy, fa mampandresy anao izy. Raisy! Wow! Raisy! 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 Raisy izay tadiavinao eo anatrehana. Tanterahan'Andriamanitra zany. Tanterahan'Andriamanitra zany. Tsy ho! Fa tanterahanao tsy haiko raha azonao zany. Zany hoe izaho miteny izao dia efa mikitsitsiko. Andriamanitra raisy valo ohatran'izay kitala. Mandrapanao aleloha, mandrapatapitry ny alelohanao fa vita izy. Ozana sasany bon. Zay nge tenin'Andriamanitra. Tsy loka ozy mivavanao dia efa nietsika izy. Ary mandrapatapitry mivavaka ao efa vita ilay zavatra nomeny anao. Raisy zany amin'ny anaran'i Jesosy. Androany matanteraka izy. Manova tantara Andriamanitra. Mampiona amintsika amin'ny manoatra lavitra indray. Mila mifaly ianao. Fanomboan'ity dia niteneniko hoe niotatsika no hevitra mampisaraka atsika amin'Andriamanitra. Dia Andriamanitra miantso atsika zany haibebaka. Manapa-kevitra iova. Dia Andriamanitra manampy atsika atongavantsika amin'ilay fanovana. Raha mieriny tena atsika tsy vitantsika io. Fa rehefa Andriamanitra miditra tsetra vitanao io. Vitanao io. Misy zavatra everiny io ilay ianao kosa aloha dia tsy iova. Sisy dia moenina lasa afaka fanadinana fa ny 15 tsy afaka.
zay le hoe ain'Andriamanitra mampitombo ny quotient intellectuel anao fitadidinao fahaizanao manao rehefa tonga amin'ny fotoana ka rehefa milatsaka ohatran'izao ny tegna ny zavatra lazainy olona rehinao tsy havita Andriamanitra ny tegna fa vitanao io dia lazain'Andriamanitra ny tegna tsy mivena amiko raha tsy totosa zay nikasaiko ka nikasain'Andriamanitra zay rehetra tonga eto an'io maraina tsy toy ny dirany novoany tsy toy ny teo aloha tsony ny fiainany amen mahita mandresy mahitanao miavaka izy iny fanantona ty Jesika joro vavombelona izy tsy mba mijoro vavombelona mihitsy fa elaela izy nandrakataka tsodrano tamin'izany navita fianarana izy zany dia efa eo misehatra hoe mba tokony hiasa amin'izay masana be mitady asa ety mikarety mihitsy ary izy lasa ohatrany lasa asa lava be zany non rehefa manomboka miasa dia lasa lava be fa ny tiako resana anao dia ty voninahitra moa an'Andriamanitra fa ina ny eleny lany avery rehefa mijoro vavombelona fa tsy mibabahana manakona kamera tsara tenenina manao hoe tsara ny tompo hoe misy karazan'olona zany dia lasa izy ny jerena mba tena lavalava kosa ny akanjo ny namana zany izy ny lazaiko hoe lava fa tsy ny akanjo ny namana tao inona ny zavatra nitranga kia voninahitra ao an'Andriamanitra re any voninahitra ho an'ny Jesosy Reriany fa nisy fotoana zany za efa niasa dia nisy confinement iny dia nalefa chômage technique daholo dia avy eo amin'izay teny zany hoe za Jesosy tsy maintsy mahita asa tsara dia efa naiky tamin'ny révérence hoe hanao entretien ho za amin'ny efa nisy entretien nataoko dia mangataka ho za mba hifaly vetivety le izy dia révérence niteny inona hoe ahoana fa nataony tamin'ny lohako fotsiny ny tanany dia lahady izy nanao an'izay dia lundi nahaino appel hoe tonga avy anao manao entretien fa voray anao manao formation to dia miasa dia tafiditra ny asa dia resaka taminazy hoe za hoe révérend tafiditra ny asa tamintsika le fanaiky iny dia ozy izy hoe ataovy raha ny voaloham-bokatra dia mois de février nanomboka ny asa dia février to dia nalefako daholo ny karamako mois de mars verina ambony be mihitsy le vola karamako iny mbola plus ny ambony iny satria tao ampiasana anay zany ny prime ampiasana plafonné dia na ny RP sy ny RH raha tsy manaiky raha ohatra hoe ambony plafond iny zany fa ny anahy tena niavaka tena azoko ny ohatran'iny mars avril mai juin juillet mandraka ty ny andro any ambony foana ny karamako fa tsy nisy hoe latsaka ambanino le atrizay dia reine Jesosy alleluia amen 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 zavatra tena tiako resahana anao zany zay tsy niresaha moa fa to anatin'izay hony hoe presque isam-bolana dia misy fikaran-javatra foana misy fikarana foana ohatrany tadidiko mihitsy ny ray nijoro avombelona tamin'ny fotoanandro ohatrany tsy ampimisy notanana rivelan ny aty dia mandraikitra ohatrany tao be da be dia nitsodrano tamin'izay dia tadidinareo izy nijoro avombelona nisy rangalava be zay teto nijoro avombelona dia ohatsy izy hoe tao anatin'ny taona mbola tsy fahita izy niakatry ny telo ny karamako misy olona veto androany enao rehefa anao zavatra anao Andriamanitra hafa mihitsy zavatra tsy fahitan'ny olona raisinao izany neny le zany niary hoe efa tena isam-bolana neny rainy tamin'izay moa hoe ao anatin'ny herintaona intelo miakatra za zany io foana nresahako anao afaka samy itenao za tsy malala tilo mifantatro fiainan'olona be da be niova tato mifantatro ny zavatra ny raisiny olona tato hoe irma tamin'ny lalaina ozy hoe mba mahandrandra tany dia nitononona dia nahazo tany avy eo indray le hoe tany eo kaikiny tady amidin'le olona be da be mitady azy dia avy eo le olona rehefa nahazo tsodrano izy dia inona indray izy ihany nitediavana rehefa nietreritra dia aleo nareo ihany fa tsy le olona ry fa be da be ny efa tao aminay tao fa niendry zareo ary lafo be ny saika vidianany azy fa aleo ny nareo ny nareo tao mora alala velona Jesosy velona Jesosy oa ianareo rehefa tsy mahavita miteny dia azo mary alana kely iny any iny avy eo sempotrao ianao za dia miteny iny ake anaovan'ny olona efa voany any naovan'ny olona vola tsy voa asokafany iny misy sady ka miaro teny inona ny arovanao ny anao sy ny ankonanao any ny arovanao eo zany nareo any fanao hoe tiako anao finahitra aho mandresy isika soa alala tanao izy teo zao niteny isika tsy voateniny fa voanalany le anina niteny tsara mihitsy izy ary tena tafapita ny avatra nazo voninahitra ny any ambony voninahitra ho an'iza zay mame voninahitra aho izy omeko voninahitra koa ny manaraka eo mbola tsy laitra enao tsara ny teny teo
masatra amin'ny jolay zao so mbola miazakazaka ohatran'izao le any dia izy teo zao niteny tamiko misy moa alohan'ny nampakarako azy teo dia efa misy concours ray indray karako izy satria ilay izy misy eo anatiny eo ihany ao anaty interne ao zay misy zavatra postulena zany dia ohatra mba mipostule ohatra mba mety amiko ny le mba miakatra révérend izy dia mba miakatra koa le zato izay zany niazy zay satria niteneny fa ny anao zao mbola tsy niteny ao fa tenenike tanteraka koa ny anao tanteraka koa ny anao ny anao ngamba hoe andray zavatra ianao tonga aminao zany raisy zany amin'ny anaran'i Jesosy nareo nge olona wao zanaky ny avy nareo nareo ne zanaky ny teny fikasany tsy mangataka vao mahazo ny teny mbola tsy niteny akory nareo dia efa nietsika Andriamanitra ary vao niteny ianao tsy tapitra ny teninao dia efa tonga mivaaolanao tsy tapitra ny teninao dia tonga mivaaolanao zay mahatonga le hoe vao milatsaka ny teny dia efa amen mito anaty fampitoana hafa mihitsy iza io ozy ny sasany le ianina dia le olona tseto fa amin'ny alalanao raha avanao itononao any anany io noho ny aminao dia tahin'Andriamanitra koa ny any hoavahan'Andriamanitra na ny any lavitra any ozy izy monsieur Jean-Pierre niteny tamiko indray andro azafady révérend ny anabaviko izy any farafangana iny any farafangana moa zany satria zareo avy any tena marary mafy mihitsy dia tena tao afa tena ho ifampitediavana zay moa izy dia afa tsy fantatra hoe inona ny fiafarany tantara izay zany le tianao tonontsika miverina ny elina verina ny tanjany monomboka misaorany tompo dia avy eo dia niteny amin'izay dia vadiny ihany koa moa lavatongotra be dia tsy hita misy tapika zany natria vadiny teny le zao bavinay le nitononao iny nge revera dia raha inany tompo efa maninona efa miverina indray ny hesitanjany le nieritreritany hoe andrasany ty fo lasa tsy lasa non voainga zany zavatra resantsika zany tsy miresaka zavatra tao anatin'ny confinement iny dolo zany tantara resantsika zany Andriamanitra manao zavatra zany tsy miandresaka misy confinement zay vao manao zavatra fa na misy confina tsisy Andriamanitra tsy confine zany miasa foana izy manatanteraka programa foana izy ary mampiona ny olony amin'ny teny fikasana izy ary raha tena mino ianao io mbola tsy takatry ny sainao ny zavatra hitranga za tena resy lahatra ary avana tena resy lahatra velona Jesosy io velona izy ary izy mametsika fanahy fatakarana vavako anao raha eo misotranao no ny teninao teny mpiainana teny mpantsina teny mpampahirezana ianao ny teny fa eo fivoriany olonao eo ny androtsanao fitahinao araka ny teninao misalamy fahatelo amin'ny telopolo am'zato ndreto izay andray le anjaranay tsiralay taka ny nanasitrananao n'le boka tokana nandraisan'le boka fololany anjarany keo dia izay koa taka ny fijoroana vavombelona ny renesinay teo dia manana anjara izay reto mandray ny anjaranay eo amin'ny fiainanay avy aminao tena iasan'ny devoly mpandainga tena ny asan'ny devoly mpanameloka mpanavesatra fa tononona ny osotry ny fananganana ny osotry ny fafenona fahitatsisaka fahitam-pity fitahina mananambiampy ny eo tsy la ny eo tonga ihany tsy ho azy ireo any fa ho any ankonany na ny akaikina ny lavitra izy fanavana miaopapana fipoampasoavana tsy mazatra isorana ianao zany tompo tanteraka zany tanteraka zany tanteraka zany amin'ny anarany Jesosy Kristy miditra anatina pejy vaovao tokantrano tsirairay mbambomby soran'Andriamanitra ianao ora kabarashikataraya nininona tetiavinao nininona andrandranao marina masina amin'ny tenin'ny Andriamanitra saotranao intapitisa Jesosy manamarina amin'ny teninao ianao mitosaka misasasasa eto zany fitahina mananampiampy zany ho amin'ny fiangonanao tompo tsy toy ny dira ny voahany ampoazo ireo ny fahasoavanao matoky ianao matoky ianao ora babarashikataraya matoky ianao Jesosy matoky amin'izay voalazanao ianao matoky amin'ny nampanantena ianao zay rehetra nolazainy eo tanterahanao mandray izay eo anatrehanao falimanina anao tompo
Orakabasikataraia. Ao anatin'izany tsika dia anolotra ny fanaty raha eo entinay tetranonay ny fanaty zao ny fahafolony fanaty mpandraisana mpandrombahana ny fanaty fiderana fisaoranao tompo makasitraka anao zahay fa zay rehetra nataonao tanterahanao satria ho ianao hosokafanao mivaravarany lanitra atosaka ao ny fitahina manana amby ampo mizany zahay amin'ity marain'ity halleluia misaotranao raha eo mantoko fony inao orakabashikata orashikata Saganilao tibira yakuwa temanara chantananao ao anatin'izany dia akan'le rakitra faharoa-fataotsika isaky ny rahatsika raha ny masina liro raha nolotra ty rakitra faharoa ty zay dia amin'ny finoana ny fanekena fa ianao le loha rano fitahina manana biampy eo pampana mihoatra ny hatramin'izay na nijara ny tsiraray amen
Halleluja, tetanana mafanilay pataka paratsy. Amen. Halleluja. Ipetraka vetivetsika. Ilazana kely zany ao anatin'ny convention zany dia isan'andro misy fiara fitaterana mitondra dia miverina ery amin'ny arabe zany ahafahanao mba tonga fa ny zavatra mba teneniko fotsiny hoe rehefa lazainy hoe ohatra hoe fidirana voalohany isaky ny amin'ny valo sasany dia mba tonga ianao zany amin'ny valo eo fa tsy hoe amin'ny valo sasany dia amin'ny sivy sasany ianao ny tonga misy amintsika zany efa le fiainantsika mihitsy notrany hoe tara dia aveo koa tara ny fidiram-bolantsika dia tara koa ny fitahiana miditra amin'ny fiainantsika satria le fiainantsika tara daholo fa raha tianao ny accéléré ny fahatongavan-javatra dia tonga afa ara-potoana tonga afa mihoatra ianao rehefa tonga loatany na mipetraka fotsiny dia afaka mivavaka na mbola natobinao afaka misainsaina ny famangin'Andriamanitra sady ianao ary zay mihitsy ny tiako raziananao hoe menaran'izay satria tenin'Andriamanitra tena raha ho avy ozy ny zanak'olona tompo-pangalatra dia misy olona ozy mbola tsy niomana dia reny ny atao hoe virgine adala okany mba tsy ianao le adaly zany hoe mba virgine ihany ny fihetsonanao zany hoe anisan'le époux ianao épouse ianao anisan'le olona natongavan'i Jesosy ampakarina fa noho ianao le zay tara fiomanana foana dia any ivelany foka ianao mba tonga dia anisan'le olona fa miandry ao an-trano hoe rehefa tonga dia ozy ny Baiboly hoe misy olona roa eo ozy ny ray eo am-pandriny samy eo am-pandriny izy roa dia mitsafa ohatran'izao le lasa izy azy teo ay tsy lasa nakany mpisoara akory na lasa nikarakara dite vao maraina fefa niakatra any an-danitra nitaty izy mandritra ny herinandro ka mba lazay zary namaoko iny arak'ilay iry hoe namana ireny tena namana dia diavina ka ohatra tsy namana ihany fa tsy hita mihitsy tentsika teo hoe izao anao dia miomana isaka fotoana andresahako teo fa zao ndray tsy fotoana andresahako fa le fandraisana anjara ao anatin'le izy taka ny fataontsika isaky ny convention zany ndray telo volana aloha efa bolana mialoha dia tena hoe mba miomantsika asiva enveloppe spécial ohatranareo fanomanana ny convention satria tsika eto toerana manomana azy tsika atao fohy be mikarakara azy io fa ny olona avy any fahatra asaitsika dia ireo olona rehetra mpampanompon'Andriamanitra hafa reo asaitsika izy ireo fa tsy hoe izy mimpanomana an'ity akory misy olona veto dia noblesse oblige zany hoe amin'ny mandrinatsika satria zanak'Andriamanitra dia manao zavatra tsatsika mba tsy hampitsangamenatra atsika ho an'ny olona eto amin'ity fahatry itosy sy manodidina ity zany hoe ity fiangonana mpanankarena zany ao no fahitan'olona anao zany satria isaka mahita izy dia ohatran'ny tômobiliny izy mirahalahy foana nita etsy dia ozy hoe tena grave be misy le olona angamba fa tena marina zany ka za koa rehefa mahita izy rahalahy grave ndreo mahita n'lahy iny sady botabota no mafinaritra ny zandriny zokony koa raha sa botabota izy rahalahy reo koa ne dia mapy le zokony tsy netretriko bokony mihitsy lasa botabota le re tena mahavarina teo zany fahasoavany tompoko matozaony olona raha miherin'ny tena angamba mpitafana ihany na fatao tsy mety mitombo fahasoavana dia arak'izay etrehetry ny olona zay oka teny izay mihitsy koa fiainantsika no ataontsika alleloia dia le enveloppe ataonareo zany raha tamin'ny telo taona lasitsika le nanao iny tsy haiko le nomenao ianao malala azy tsy tadidiko misy aminareo name 500 000 sasany name 1 million sasany name 2 nalefa n'le izy dia amin'ity satria lanja miakatra amin'ny fiainana dia lanja miakatra koa ny fitahian'Andriamanitra ho tanterahana totsaina eo amin'ny fiainantsika dia ampiakary koa le famezanao zany hoe raha name 1,5 ianao zany dia lasa 2 le izy raha name 5 ianao tamin'iny dia mba au moins 750 na lasa 1 le izy ohatraohatran'izany zany izay moa no betesiny dadapasy mihitsy zany hoe ny anao révérend ozy tonaova le olona ngeny tia ame mihoatra sorako anao zany dia izy moa teny hoe tena ataoko be da be ozy i paster Séraphin zany tamin'ity ozy izy le fitahian'Andriamanitra tena fa lasa zany ve mipôzy kosa izy dia nipôziny kely amin'le akanjo sy anao zany manaiky raha teo nikiliko zany dia nanao zao
amin'ileo tifitra anina zany satria takona an'le palitao be fa hoafinarisaka non dia miomanareo zany amin'ilay enveloppe dia rehefa mitena hoe alefaso amin'izay tsy zao izy dia alefa fangononareo any aloha fa amin'ny tsy haiko herinandro alohan'io fotoana io dia mitena hoe alefaso amin'izay ilay izy na tapabolana aloha raha ohatra moa fa feninao meloha lay nietsetinao dia fa azonao alefa lay izy azonareo fa tsy tiako hoe alefa lay izy fa lasa fangaro amin'ny zavatra be da be ka ny tanana mondra indray mandeha ny zavatra tsy any dia mba tsy tiako hoe voarairay fotsiny lay izy fa aleoko loha any aminareo satria ny nareo zavatra roa ihany mipetraka aminareo dia ny enveloppe-ny radio sy ny enveloppe-ny iny io zany dia zay mba samy manao izay vitany mba tsy ampitsangamenatra atsika fa tadio fatra-paminome tombo arena zay mame voninahitra ao toko omeko voninahitra koa te tanana ho anao zany vitanareo zany amen inona koa ny tsy voateny koa ny am'ty raha ary laseza la pasteur indray ary izy tsy haiko mihitsy izy pasio non misy zavatra resany amin'ny sakafo fa izy ihany malala an'izay masy fa za zany tamin'ny taloha dia ozy hoe ianao miandraikitra an'izay rehefa za ho tsy andraikitra an'izany ny atoroteny sitsodrano no ataoko fa ianao no miandraikitra an'izany dia iny fa teneniny avy any arina zany araka amin'ny fangatany izy amin'ny karakara sakafo amin'ny terinanty ary taminay zay tsy nanao tamin'ity ve mbola afaka mamme azay fanontanian'ireo olona zany ndray zany misy misikitra mafy